Hitanareo, misy tantara izay ao amin'ny Baiboly, ny olombelona izany tamin'ny voalohany dia niteny langue anankiray. Langue anankiray nampiasainy, dia noho izany izany dia mifankahazo tsara daholo ny olona rehetrarehetra. Dia nanao tambabe izany zareo hoe andao tsika hanao tambabe dia hanao maquette. Efa problème hatramin'izay hoe manao maquette isaky ny mihetsika hoe hanao maquette tsika dia hanamboatra totohatra miakatra any an-danitra, dia amin'izay tsika mba mitovy amin'Andriamanitra daholo. Dia tamin'izay fotoana izay zareo izany nanapa-kevitra hanao an'ilay tour de Babel izany, dia hoe amin'izay hitovy amin'Andriamanitra dia any ambony any, fa maninona tsika irery ny aty ambany aty, fa maninona Andriamanitra any ambony any? Saika nieritreritra hoe hiakatra any an-danitra amin'ny alalan'ny totohatra izany ny olombelona tamin'izany fotoana izany. Dia ny nataon'Andriamanitra dia tsotra. Nafangarony ny fiteny, nataony nisy fiteny samihafa teo amin'izay vao very. Ny anankiray mety miteny hoe turn left, ny azon'ilay anankiray amin'izany turn left izany hoe sintomy ilay totohatra, niakarapoka teo daholo izy mianakavy. Dia nanomboka teo amin'io fotoana io dia ilaina ny mianatra langue. Tena ilaina ny mianatra langue raha te handraharaha, na langue anankiray fotsiny, ohatra hoe manisy challenge hoe amin'ity taona ity aho mianatra allemand na amin'ity taona ity aho mianatra français, satria ho ilaina foana. Be dia be mihitsy ny fomba ahafahanao mianatra langue raha gratuitement, raha tsy manam-bola. Ohatra hoe mamaky boky ianao amin'ny teny frantsay, mamaky Baiboly ianao ataonao amin'ny teny frantsay, mijery film ianao ataonao film en anglais dia sous-titré en français ohatra. Misy fomba be dia be izany ahafahanao mianatra. Misy an'ity application anankiray ity koa izao hitako tao amin'ny Apple Store na ao amin'ny Google Play Store angamba izay io ny anarany dia afaka ohatra hoe isaky ny isan'andro ianao manao 10 minutes kely mianatra langue anankiray, na ohatra hoe mianatra miarahaba fotsiny ary satria rehefa tsy mbola tonga izany ilay tany vaovao sy lanitra vaovao dia mbola hiteny samy hafa foana tsika, ka noho izany dia ilaina foana ny mianatra langue. Ohatra koa izao ao am-piasana anao, ho an'ny olona aty ivelany izao dia misy matetika misy nationalité be dia be, dia miezaka manontany an'ireny na mot anankiray isan'andro fotsiny ary za zao dia hanontany olona anankiray. Comment dit-on tais-toi en vietnamien? Câm miệng. Câm miệng. Câm miệng. Câm miệng. Ok, merci. Comment dit-on tais-toi en lingala? Comment dit-on? Tais-toi en lingala. Tais-toi en lingala, kanga munoko. Kanga munoko. Oui. Comment dit-on tais-toi en arménien? Ouais. C'est quoi? Tais-toi? Oui. Bah, sus. On peut dire sus. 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 Tais-toi, c'est ça. Ok. Oh, tais-toi, c'est. On dit Zenet Kotri. Zenet, ça veut dire la voix. Arrête. Ok. Comment dit-on tais-toi en corse? Oui, alors en Corse, on dit tais-toi, Peka. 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 Et t'insistes un peu sur le A. Pika. Peka. Peka. Comment dit-on tais-toi en malgache? Malgache, tais-toi, c'est tia ny menaka ty dia ampiako vary 5 kilao dia tsy sisa 2 kapoaka dia ampiako siramamy antsasaky ny fefany dia tia ny seza dia ampidiriko amin'ny ministère anao fa atomboko amin'ny président pokontany aloha dia miakatra tsikelikely amin'izay. Karamanao ampiako zéro anankiroa dia ianao raha te ho any an-dafy dia ataoko membre ny GP daholo ny fianakavianao iray manontolo dia ny t-shirt anao tsy ataoko nylon fa coton.